Bon, commence masiasiaka le compte Vorondolo, compte Vorondolo mavozo bôka misitriky rô, zay ndraiky tsy misitriky, zay mivolagna raha volagninay fô, zay mivolagna raha volagninay, zay volagniko fa commence mi-menace rô momba zaho, Percy bien sûr, frère Ndaoma, maromaro fa menace, fa raha volagniko amindreo araiky fô, question araiky fô: ino tsy itiavanareo état fédéral? Zay mahavita mamaly za amizay eo tsika mahavita mikoragna eo, tsika mahavita mikoragna. Anareo zio ny tosy olo tsy mety tosegna, tsy ambaranareo olo jiaby avoavidin'ny volanareo. Zay tsy généraly hitanareo avoa string aby io, amezanareo vola manginy, ary zay tsary nivolagna fa zay hagnano gouverneur, zay hagnano resaka angala raha jiaby ao dans le nord. Zay moka voaza ao avoa frère Percy koa, fa zay misy olo vavany vahoaka opprimé zegny natoa nangalainy Tchad indépendance, message-nay jiaby, ary zay tsy nagniraka Tchad indépendance, Tchad indépendance volontaire. Zay mivolagno tsy olo jiaby mety menacegna, tsy olo jiaby mety menacegna. Ah, za hitanareo io fa nandeha au Tchad, volaniko izy koa maramila atsika Madagasikara ao fo, c'est des fourmis volaniko par rapport armée tchadien, fa volaniko aminareo raha marigny par rapport amina armée tchadien. Fa nareo donc agnatin'ny jerinareo olo jiaby zegny mety ribiribiagna, zay tsy siteny volaniko azonareo zegny a, zay tsy anginy. Si vous nous cherchez, eh ben vous allez nous retrouver, vous allez nous trouver, je vous dis. Ah, sitrana atsika mikoragna moramora, fa izy koa resaka menace, nous on menace pas là. Zay mbola mivolagna, zay mbola diplomate ah, mandefa message aminareo. Izy koa nareo minimum de compréhension, tokony mitandregna anareo ino raha tadiavinay, ino raha tadiavinay, fôtony zay fa asphyxienareo resaka état central ty, ary tsy zay fo erany Madagasikara, que ce soit olo baka Antananarivo, que ce soit olo baka ia, erany Madagasikara asphyxienareo resaka état central ty a, amy budget zay asphyxienareo, amin'ny impôt zay asphyxienareo, amy la santé, éducation, la justice. A tsy anareo za raiky koa ny tompony Madagasikara igny, tsy anareo za raiky tompony Madagasikara. Madagascar appartient aux Malagasy, Madagascar appartient aux Malagasy, mais Madagascar tsy ny Mamy Ravatomanga, tsy ny Andry Rajoelina, tsy premier ministre Ntsay Christian. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny a, mety alefanareo peu importe, même Zanahary alefanareo, volaniko zegny a, mandeha misondy zay magnano compte Vorondolo, hitanareo zay magnano compte Vorondolo, non, aboakanay soranay, aboakanay soranay. A anareo koa mitosy Percy karaha mitosy za, volaniko zegny, ataova agnatin'ny lohanareo zegny, anareo koa mitosy Percy karaha mitosy za, ary maro koa ambady koa, fa c'est des éléments dormants, satria anareo élément dormant zay miambigny fo canceleur karaha nareo koa, nareo possible misy élément dormant. Donc zay mirespecte anareo, respecte zay, zay mirespecte anareo, respecte zay, volaniko. Nous on demande juste une chose: ampandroso tanindrazananay, ampandroso tanindrazananay. C'est pas parce que zay nandeha en France que zay traître, c'est pas parce que zay nandeha en France zay traître. Ah. Fa zay tsy namezanareo opportunité, que ce soit dans l'éducation, que ce soit agnaty miasa, que ce soit dans tous les domaines, zay tsy namezanareo opportunité. Zay volagno midriky maramila a Madagasikara mila magnefa a zay nangala expérience natoa zay izy io masaky mivolo so sasany boka, la plupart mivolagna so sasany mivolagna: "Ah, nareo boka tsy tia tanindrazana, nagnino anareo nandeha agny, nagnino nandeha en France?" Normal, nagnino maramila anareo jiaby magnano formation en France a? Nagnino général nareo jiaby magnano formation en France a? C'est normal. Même Didier Ratsiraka anareo zegny nagnano formation en France. Pourquoi? Parce que l'infrastructure à Madagascar tsisy, tout simplement. Fôtiny zatsany corruption ary zegny raha edivanay zegny zay mangataka état fédéral, mangataka moramora ane zay, fa anareo ty ady, anareo ty ady simple ane zegny. Fa firy taogna anareo magnano état central? Est ce que mandroso Madagasikara? Tsy mandroso Madagasikara. Donc nagnino nino tsy ambelanareo état fédéral mipetraka? Nino tsy ambelanareo niana anareo mahita ah Percy leader andreo? Fa bien sûr izy leader anay ary izy tsara nivolagna fa izy capitaine Traoré zegny. Percy, c'est Percy, azonareo zegny amin'ny expérience nazy a, fa kaza menacegna zay. Bien sûr izy leader anay, izy martyr anay. À partir du moment tu touches à mon père, za karaha iny koa, à partir du moment anareo mitouche Percy, c'est comme ça que je vais réagir, azonareo zegny. Zay tsy karaha anareo sasany a mahita maramila anareo touchegna, mahita général nareo touchegna, arrêtegna, anareo manginy. Tsy zay zegny, tsy Mamy Ravatomanga, tsy Andry Rajoely, tsy Ntsay Christian a andeha ankadala zay amizegny koa. Zay volaniko, tsy zay zaraiky fo au sein du gouvernement volaniko zay, maro olo tia zay, maro olo magneky raha volagninay a. Le problème volaniko zegny, zay porte parole fôtony anareo mavozo, tsisy problème, on est là pour ça a. Exemple, en Palestine reo tsy mandeha mivory a Palestine agny, reo masaky mivory en France, azonareo. Reo misoutenir capitaine Traoré, reo tsy mandeha, reo masaky misoutenir en France. Zay koa karaha zegny, zay misoutenir Percy, zay mahavita mivolagna eto, que ce soit La Réunion, que ce soit au Canada, que ce soit partout. Et j'invite zay mbola misalasala, zay mbola mavozo mihetsiky, mihetsiky zay tsy angalataka fa atao capitaine Traoré. Zay tsisy angalataka zegny, azonareo zegny, zay tsisy angalataka ninay ninay a. Percy, c'est Percy, tu vois. Joakim, c'est Joakim. Zokobe, c'est Zokobe, azonareo zegny. Zay eto magnambara raha tsy sakinareo volagniny ao a Madagasikara. Olo mangalatra tany presque 120 millions anosibe ao izy nagnefa jusqu'à ny anty tsy nahazo ny taninazy, 120 millions FMG a. Mandefa message aminaka olo aby zay a, niana anareo menacé Tchad indépendant, hitanareo fa tsy gasy fo commence mihetsiky, hitanareo fa l'Afrique se réveille. Niana anareo menace zay, vous êtes mal tombé, volaniko aminareo zay. Préparé tsara conteneur anareo, préparé tsara conteneur areo, remplissez-nareo tsara raha angalarinareo ao à Madagascar, mais on vous cherchera jusque dans votre tombe. Tao magnaty lohanareo zegny, anareo mivolagna fa anareo affaire amin'ny ro opposant malemilemy aby io, anareo mivolagna anareo affaire amin'ny opposant malemilemy aby io. Non, on n'est pas comme ça a. Zay vo mbola diplomate mivolagna aminareo moramora zay a, ameza zay état fédéral fa zay vonianareo mora ane zegny, zay fa miady fahinana mora volagnanay zegny. Zay tsy tiady aminareo, zay tsy tiady aminareo. Bientôt volaniko amizay, anareo andeha contrôle va de manjanaka anay zay mandoky anareo midriky ao anareo ino agnatin'ny vilagninay mbola ho avy baka zay. Fotony impôt jiaby fa mandeha aminareo ao a, anareo mi-contrôle raha jiaby. Azao volagneky zegny, jusqu'à ombiagna olagneky zegny? Fa ela anareo nagnano zo, fa maintenant il faut savoir fa voky eky anareo. Maintenant laisse nous contrôler notre bien. Tsy taninay andeha angalarinareo Sakatia, Nosy Mitsoa, Base Tuléar a, anareo mihina vola zay tsisy raha amezanareo zay. Exemple nagnino tsy volagninareo? Bon, Base Tuléar zegny ataontsika e, hagnano Base Tuléar, fa anareo miagna aty, amiagna aty, amiagna aty, amiagna aty. Ino volagniny Siteny? 10 millions nandeha, tokony mandeha Base Tuléar, volagniny Taninarivo zay mila zo. Ary tsy niany zany volagna zegny taminareo, tsy niany zany volagna niany Siteny masaky mivolagna raha aby zegny, fa ela za mivolagna aminareo resaka association ty, que soit en Belgique, que soit Canada. Izy koa fa resaka misy vola regny ny fitondragna ty, direct alefandreo olondreo, direct alefandreo. Ah, misy 30 millions agny e, misy 15 millions agny, aloha alaigna hagny azonareo zegny. Anareo ne tia tegna ke zay niany iady ke zay menacenareo zay mena. Je suis désolé, ah oui, la patrie ou la mort, volaniko zegny, même si c'est slogan Traoré zegny. Ah, zay volako, je préfère mourir pour avoir essayé ke za mizaha anareo mandoto tanindrazana. Anareo ne tsy tia tanindrazana, anareo tsy tia tanindrazana. Normalement Andry Rajoely, anao tsy fa tokony tsy mitondra Madagasikara io, tu vois. Anao nangataka tamy majorité anao, anao nangataka nationalité français zay ne par filiation. Ah, zay par filiation io, tsisy mahavery nationalité gasy ndraiky nationalité français zay. Mamy Ravatomanga, tu vois, Mamy Ravatomanga nangataka nationalité ivoirien en 2023. Vady aman-janaka anao jiaby, Andry Rajoely, tokony tsisy araiky misy nationalité malagasy. Zanakanao fa alefanao karaha ino asandreo agnatin'ny gouvernement, ino asandreo miaraka amin'ny Émirats aby io, tu vois? Fotony misy volamena ao. Non, je suis désolé, tsy karaha zegny, tsy karaha zegny. Anareo nampilefa de zay tsy nilefa empikajala. Azova agneky vivre avec 50 € par mois à Madagascar? Azovy? Il faut être fou, il faut être taré pour accepter ça. Zay amizay ambanibanianareo io, tsisy matraître zay zegny, c'est l'instinct de survie on appelle ça. Azonareo nangala expérience zay. Anareo voalohany milefa, anareo voalohany milefa en France, tsy tianareo la France soi disant, anareo voalohany milefa hagny, ambelanareo amizay zay miady zay samby zay ao. A, anareo ny assassin, anareo, vous êtes des assassins, volaniko. Olo magnano tsy tianareo. Ah, donc ça suffit, volaniko, menacenareo io fa tsy mihetsika ty eky. Ah, on va réveiller l'Afrique, volaniko aminareo zay. Izy koa la communauté internationale tsy hagnano, d'autres viendront. Karaha zegny atao miady zay, volaniko. Atsika vahoaka malagasy volaiza, atsika mavozy ro io, ils sont rien d'autre que des assassins corrompus, mafia ireo mangalatra raha jiaby ao Madagasikara. Atsika magnano amizay ataondreo fa atsika traître. La plupart antsika io misy raha ao a Madagasikara magnefa impôt tsika mandeha ia, mandeha Taninarivo. A, io amizay ny tsika voniagna azao volagneky raha karaha zay io, tsisy olagneky. Bien sûr, leader anay Percy aujourd'hui de ino raha volagninareo ndre ino volagninareo? A, c'est le martyr, volaniko. Anareo nitosy babany karaha anareo mitosy izy. A, vous le touchez, ben on va vous toucher, tout simplement. Anareo samby reo mifankatia, le Club 48. Izy koa araiky marary, araiky magnasary mivolagna. Bon, ninay karaha zegny koa marary aminay koa raha ataonareo io e, fa zay tsy biby, zay tsy biby. A, anao mitosy frère any Andaoma, eh ben touchenay koa anao, tout simplement. Anao mitosy zoky be, touchenay koa anao. Apetranareo état fédéral, anareo koa tsy zay tsy tia ady aminareo, anareo koa tsy tia ady aminay, tout simplement. Ambilanareo état fédéral, sambolo mikoragna anareo karaha intellectuel, anareo karaha olo be. Nagnino fampimenasy karaha io? Nagnino fampimenasy? A, ka ianareo zay a. Zay koa ny olombelogno karaha ataonareo zay, misy coeur koa karaha anareo a. Ray aman-dreninay tsy amezanareo any, zanakanay ampijalianareo, ray aman-dreninay andeha gadragadrainareo sans procès, ka zay angigny fo zay mba biby a. Donc raha volaniko aminareo simple, menace-nareo fa tsy miasa aminay. Sitranareo magnantogno zay mivolagna, ok, basy eky marigny ninareo, ary raha marigny raha volagninay zay, Madagasikara tsy mandroso, fôtony état central tsy mampandroso Madagasikara. Alohany za mivolagna resaka central, l'état fédéral io, za nitandregny ray aman-dreny talohantreny tandregny, za mandeha mitandregny américain, mitandregny canadien, mitandregny anglais, mitandregny éthiopien, mitandregny un peu partout, volagnindreo raha tsy mampandroso Madagasikara fitiavan-tegna nde ro magnano état central io. Namesandreo za exemple, imagine za zio andeha agnatin'ny tragnonao, za micommande vady aman-draniky anao, anao miasa, anao magnefa CNaPS, mila mandeha Antananarivo io amizay, tsy voacontrôlenareo le CNaPS, directeur ny CNaPS milefa amy volany n'olo jiaby erany Madagasikara, ambelanareo jusqu'à ny anty tsisy suite mi affaire anazy. Possible anareo mihitsy mampilefa izy, fôtony nagnino ino façon-nareo, hitanareo misy vola maro amy CNaPS ao, bon, anao mahazo milefa, condition ty ambelanareo zay, ty amezanareo zay, ty amezanareo zay. Hainay koa ny technique-nareo e, tegna hainay technique-nareo zay mivolagna fa teo, soi-disant fa teo nareo a tagnatin'ny gouvernement, que ce soit Hery Ravalomanana, raha jiaby zay anareo mivolagna, bon, aloatra iny karongana Andry Rajoely iotsika, non, c'est fini ça. Au contraire, alohany anao mandeha Andry Rajoely, apitra état fédéral. De toute façon fa état fédéral io tsy azonareo eky a, ambilatsika famono faty izy koa, fa zay raha tadiavinareo a, tsy olo jiaby menimenasenareo génération zio, fa génération hafa volaniko zegny. Erreur nataon'olo benay zay nianatra koa, même zay tsy mboanareo nianatra, ny privé-nareo zay resaka éducation fa niany. Non, je suis désolé, je suis désolé, on a un leader a ambilaza ambilatsika iady izy koa, fa zay raha tadiavinareo, anareo traître, que ce soit merina, que ce soit côtier, zavanareo tsara a, fôtony à cause nareo raha io tsy mipetsaka état fédéral io, fitiavanareo tegna, fitiavanareo vola. Vous arrivez à vous regarder dans un miroir et dire que zay namadiky tanindrazana, que ce soit maramila anao, que ce soit civil anao. Exemple, garde corps ny capitaine Traoré namiagna 5 milliards, 5 millions d'euros andeha amadiky capitaine Traoré, izy mivolagna tsy possible aminaka zegny 5 millions d'euros. Anareo 10 millions d'ariary anareo mamita, mavita mamidika vady aman-janaka anareo, avanareo, ray aman-dreninareo jiaby a. Donc je suis désolé, zay ka za intimidenareo a, zay ka za intimidenareo, tsy olo jiaby mety areretenareo a, tsy olo jiaby manana expérience zay a. Matoa zay mivolagna aminareo zay ty, tsy magnasanareo zay, mirespecte anareo zay, tsara regninareo fa zay nagnasanareo a. Donc un moment donné atsika samby, il faut qu'on se respecte a. Zay mandeha mifidy maire à plus de 67 %, anao Ntsay Christian, soi-disant anao boka a Diego Suarez, anao masaky mivolagna non, ambila ao fo maire miare mipetraka ao, arretegna. Vous inquiétez pas a, chaque chose à son temps a, chaque chose à son temps. Mais raha ataonareo, ça va percuter amin'ny zanaka anareo, amin'ny taranaka anareo zegny, tsy dininareo zegny, zegny tsy dininareo zegny a. L'image de NC jiaby mandeha, Andry Rajoelina jiaby mandeha, azonareo zegny, Mamy Ravatomanga boka fa tsy volagniny a. Donc un moment donné ameza zay raha nangatany zay ka za kadikadalenareo, parce que normalement fa état fédéral atsika zay fo ankadalenareo a, sarotry magnambe. Magnapetraka état fédéral ino magnasarotro izy? Ethiopie navita nagnapetraka izy, nagnino Madagasikara tsy mahavita? Atsika ty mba farany bado sa nabadoana Andry Rajoely? Fotony Andry Rajoely mivolagna anareo bado zegny amizay tsika magnaraka. Je suis désolé volaniko aminareo zegny a, mitosy Percy, mitosy Ndahoma, mitosy Zokibe, c'est me toucher à moi a zegny volaniko. Kaza atao raha karaha zegny a, kaza menacegna zay mora raha volaniko aminareo zegny. Vous pouvez être général, vous pouvez être qui, armé jusqu'aux dents, volaniko zegny, tu vois, c'est pas comme ça. Respecte nareo zay karaha zay mirespecte anareo. Anao zay mivolagna anareo koa gradinareo général, zay mivolagna général a, zay tsy magnasasa anareo, donc respecte nareo koa zay. Raha tady aminay simple zay, fa vonianareo zay, fa tegna vonianareo resaka état central ty amaizanareo zay état fédéral. Répéteko zegny, amaizanareo re zay état fédéral. Za tsy pour Koto des fois, mais videony Koto hitako araiky farany igny resaka atsika diaspora teo, za d'accord amy Koto a, fa hitatsika namatsika hagny jiaby Madagasikara agny tsy masaky mivolagna mavozo atsika tsy mihetsiky, or que Afrique tsy ady indépendant misauve atsika mandefa publication magnambara raha jiaby azonareo zegny a. Atsika volaiza magnano hypocrite atsika, volaniko même agnisan'ny za ataoko agnaty ao a. Des fois volaniko tsy possible, je suis énervé parce que za tsy possible, za tokony mahavita plus que zegny. Misy olo miarrêté za mivolagna non, zay mbola besoin anao antseny, continue tseny ka ty miamaro olo forcé za avy anao, avy anao, avy anao, tu vois. Mais misy mivolagna non, mbola tseny clair, tu vois. Za magnaraka volagnan'olo, za mirespecte olo zay volagno. Zay tsy esclavenareo, zay tsy andevonareo, tsy zay mamboly alainao raha ambolianay, tu vois. Je suis pas d'accord raha zegny. Tokony anareo koa manam-pahaizana marigny, tokony zavanareo raha jiaby. On est plus au temps de moyen âge, volaniko, on est plus au temps de moyen âge, tu vois. Afaran'izy ty boka fa tsisy olo eky mikarama fa mamboly vary izy, mila miagna moany ny vary, le peu qui mahazo kapoaka roe izy, le reste alefa anatananarivo ho avy boka zegny. Mamboly zarikô izy fa karaha zegny karamanazy, fa karaha zegny o fa tsisy olo mikarama afarandraboka. Donc je suis désolé. Justement boka c'est pour éviter la guerre ty za mivolagna raha zegny, c'est pour éviter cette guerre. Za koa fa empaka la guerre, volaniko aminareo zegny, empaka anao maregny vaovao la guerre, la guerre fa empaka anareo mbola tsendriky nahita la guerre, anareo général mbola tsendriky nahita la guerre. Zatra magnamia ordre mandeha mitifitifitry vahoaka karaha anareo kaza ampidirina la guerre Madagasikara. Anareo mivolagna fa la guerre navy ta Madagasikara, ça c'est des années avant, tu vois. Anareo mivolagna 72 la guerre igny, anareo mivolagna 91 la guerre igny, mbola tsy la guerre igny, volaniko aminareo. Le vrai guerre mbola tsy nikitany Madagasikara ah. C'est pas que je ne respecte pas olo niady 47, oui, possible iny la guerre, tu vois. Zio ty anareo agnano la guerre contre des civils ni qui sont pas armés, za tsy d'accord, za tsy d'accord zegny. Atsika vahoaka, atsika diaspora mbo mandiniatsika a, c'est pas parce que on est sorti de la misère ke adignatsika tanindrazagna atsika a. C'est pas parce qu'on est sorti de la misère niany 1 euro ça fait 5000 ariary atsika ravorava ah bébé. Non, moi je suis pas comme ça, za fa mivolagna aminareo zegny, tu vois. Je préfère encore ta za tsy pour Ravalmana, volaniko je préfère encore autant de Ravalmana, 1 euro ça faisait 2500 à 2500 ariary, tu vois. Je préfère ça, volaniko aminareo zegny, za tsy mijery ah parce que haiko vola io, volaniko zegny tsy hidriky aminaka agnatin'ny tombonaka. Par contre ataoko ty, tu vois, j'ai rien fait encore, olo jiaby mikaiky za j'ai rien fait, tu vois. Normalement za tokony mahavita plus, Percy tokony mahavita plus, Ndaoma tokony mahavita plus ah, Zokibe tokony mahavita plus, anao diaspora zay taie misy anao tokony mahavita plus atsika ah. Mais atsika mi intimidendreo ah, tsisy procès. Atsika mizaha fo, atsika mizaha fo, aia ino jerintsika amizay? Ah non, désolé, je suis un peu coléreux en même temps, tu vois, ata reo magname force za en même temps boka, hitanareo? Dikan'izegny matoa reo menace atsika, dikan'izay fa hitandreo fa marary raha voandreo, tu vois? Anao tsy menace olo izy koa tsy mitouche anao raha io, anao tsy menace olo, ah, matoa zay menacenareo zio, hitanareo fa mangidy izao, fa commence zay ny volaniko, commence préparer conteneur anareo, o anareo sambanareo fo ny mamosa raha mandalo, anareo sambanareo fo mamosa raha mandalo, ah, anareo ilefa ia? Le seul endroit anareo ilefa, lera atsika en enfer, za mirampy dans le feu, za miambigny anareo avy, c'est le seul moment atsika milefa, ah, eo tsika fankahita, fa pour l'instant non. Donc raha raiky fo volaniko aminareo, aleo ny raha ty hiboaka, on est en 2025 volaniko, le temps avec les sabots, le tout ça, non, ça c'est fini, hein. Le temps avec, non, ça c'est fini. Donc respectenareo olo, respectene na olo, tu vois? Conteneur d'arme anareo fa hitanay re raha ataonareo izy, il a disparu un instant, ta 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 fotony anareo fa miprépare konareo zay tsy verijery, ah. Donc tranquille sitrany, alohany raha ivaky, alohany le sang vont couler, atsika fa presque fa menace io tsisy dikany aminay, tsisy dikany, ah. Ino raha tady aminareo? État fédéral, ok, karaha zegny ataontsika état fédéral, ok, bon, tianareo ty zegny, karaha zegny magnano io, tsisy fampamono olo zegny, ah. Atsika ane samy Malagasy, ah. Anareo zio, exemple, état fédéral mipetraka, ah, misy cyclone, exemple, Antananarivo, ke anareo volagna zay tsy agnampy, hein, même dans la vie de tous les jours, ah, zay tsy agnampy izy koa misy raha manque Antananarivo, des trucs comme ça, bien sûr zay magnampy izy koa zay misy, contrairement anareo, ah, contrairement cyclone avy, ah, cyclone avy Tuliara, exemple, soit Diego, anareo agny Antananarivo mangala vola, ino amizay raha amaizanareo zay quoi? Des miettes, hein? Vary tsy hainao boaka ia, vary mistocké pendant des années, des années, igny ataonareo, ah, nagnampy rô ty varinareo zay tsy olo verijery volaniko aminareo, raha jiaby zay fa hainay, fa zay fo nangigny teo, ah, tout simplement fôtony mavozo vahoaka na anisan'ny de tifitifirinareo izy jusqu'à colonel mavandy avandesa olo agny fôtony tsy mampy information izy koa tianao démonter un par un kalachnikov, mety ataoko bruit koa aminao kalachnikov zay, après amizay tire à genoux anao, fa tia mono baka zay, fa tia mono fôtony anao mangala position mary anao ilefa malaky, donc on se met à genoux, tu vois, ah, tire debout jiaby zegny azao, fa tsy mahay zay anao volagna zegny mba pistolet rano zay kazakadalenareo volaniko ia, fa ndeha lany vola io, tsy lany vola, hitatsika fo ia nataondreo vola, hitatsika fo ndeha la ndeha arme lourd jiaby zegny mbola ao, fa tsisy arme zegny fo eky, a l'armée malagasy koa napoaly e, anareo maramila mihitsy mivolagna zay mikaiky za mivolagna zay apoaly zegny ny volaniko taminareo, karakory atsika andeha hiady îles Éparses or que atsika apoaly zegny, navoany général aby io voastringy, a miambigny, a karakory atsika andeha hiady les îles Éparses, la mer stratégie atsika, même bateau araiky tsisy amitsika zay na alohany mangala raha mandiny antreny anareo ndraiky tsy raha mandiniky, tsy adala ane la France hagnano base militaire, tsy adala nagnino, fôtony ao misy La Réunion mila protéger la France tout simplement, fôtony tsy gasy, tsy maramila gasy andeha protéger atsika ny any ty vo firy olo mangalatra laoko agnatin'ny ranomasiny malagasy be ne ranomasiny malagasy, 2000 kilomètres tout autour ianareo zegny, 2000 kilomètres tout autour, ah, or que Madagasikara tsy mandroso, Madagasikara tsy mandroso, Madagasikara misy réserve d'or, or que Madagasikara misy or, ah, misy réserve izy karaha ataony tany jiaby, que ce soit aux États-Unis, tonne tonne tonne, atsika ndraiky tsisy raha. Normal zegny aminareo. Réserve d'or, ça veut dire on peut faire des crédits. Ny anareo reo mangala crédit, c'est pour que zafinizafiny andeha agnefa crédit anareo amizay miaraka zanakanareo, anareo milefa hany. Ah, ty raha nangalanay ta Madagasikara akory tsy regny Lalatiana nividy tragno tsy haiko aia. Ah, Général Bomba misy tragno tsy haiko aia, Hery misy tragno tsy haiko aria, reo jiaby la plupart. Ke zay ndraiky, zay traître ty ndraiky mividy tragno ao Madagasikara, tsisy tragno eto amy français a Madagasikara jiaby. Azovy ty tanindrazana anareo va zay a? Azovy mamidika, azovy traître anareo va zay? Anareo le traître zay ny magnefa impôt agny anareo. Azo anareo tsy magnefa impôt fo e, fa hainay raha jiaby. Anareo tsy magnefa impôt le raha avy anareo samby amy raha anareo fo fampi koragna. Ha, zany tsy nahefa impôt, ataova. Ah, effaceko impôt nao azao ma ministre des finances. Ah, aleo effacé de impôt ny Ravalomanana ty. Ok, effacé. Ah, effacé impôt ny traître NC Christian, effacena. C'est comme ça io, tsy solagneko volagno anao NC Christian, anao NC Christian, anao mamono Diego, mais tu verras un jour zay fo, tu verras un jour. Anao mamono Diego, anao tia mono maire anay, tu verras un jour azonao zegny fa c'est 15 ans bientôt anao au pouvoir. Ya, anao magnaraka raha volagniny Mamy Ravatomanga jiaby. Mamy Ravatomanga fa tsy français, tsy fa gasy volaniko aminareo. Mamy Ravatomanga ivoirien. A ary anareo mpiasa amy tribunal tokony hainanareo zegny, tsy adivanareo zegny. A fotony reo tompony tribunal Mamy Ravatomanga, jusqu'à président tribunal mahazo vola Mamy Ravatomanga zao mba tsy mahay zegny. A donc ino raha mandeha? Tsisy raha mandeha Madagasikara fotony à cause d'une personne. Izy amizay tsy mahay voky izy, tsy mahay voky fa tsy hainy. Anao koa ma voky loatra anao amy mandoa. A aia procès ny maire anay? Jusqu'à ny any tsy aboakanareo. Pouvoir en cassation anazy jusqu'à ny any tsy aboakanareo. A c'est qu'il y a une raison, c'est qu'il y a une raison. Olo jiaby tokony avo juge fa juge affaire ny cocaïne fa juge sasany de député tsy haiko nagnano tortue fa juge ninay ndraiky tsy jusqu'à ny any tsy aboakanareo. Ah non, je suis désolé, non, zay le volaniko angatako avokany monsieur le maire koa. Haiko anareo miasa, je vais pas dire anareo tsy miasa, haiko anareo miasa mary. Ah, tegna haiko anareo miasa magnano zay. Après amizay anareo tsy contrôle jiaby fa hainay raha jiaby vangaindreo ao, raha jiaby tsisy tsy vangaindreo. Ah, même anao mandeha cabinet mila vangaindreo. Ah, eny volaniko izy koa scrémanao io lor volaniko aminao, anareo imbesandreo io amy cabinet io. Ah, donc zay misy vola volaniko zay direct anareo fa zay haiko anareo. Ah, mais mila forcenareo hely, tsy possible pourvoir en cassation jusqu'à ny any ty tsy mivaly raha zay fa mivaly, tsisy olo tsy mahay zegny fa NC Christian tsy magneky raha zegny fotony io fa nagnapetraka PDS en douce. Depuis quand un premier ministre magnamia ordre apetraka PDS? Depuis quand, hein? Depuis quand c'est le rôle d'un premier ministre? Premier ministre mamonjy secret raha lany mipetraka amy secret-nao jusqu'à raha lany magnano zebra force ny comment dire ça, mi renvoyer piasa depuis 80 année 90 izy miasa ao, renvoyenao. T'es qui, toi? Anao mba zanahary ke zay zegny anginy amy raha mandalo jiaby zegny. A ke anginy zay, je suis désolé, non, io tsisy olo anginy zegny. A de vola anosy be misy olo mandefa message aminaka izy ty ndraiky amesako zoky be fôtony zay ny volaniko izy koa tsy haiko za mandefa amy zoky be magnano le vidéo io, tsy problème zay miasa zay samy zay tsy mahazo vola fitiavanay tanindrazana io. A mitomagny viavy ty taminaka ato. A ka ianao zazafady e, volagny za fa nagnefa 120 millions, volagny a nagnefa 120 millions jusqu'à niany mbola tsy nahazoko fo, or que tany nakazo a mbola tsy nahazo fo. C'est grave, hein, tegna grave raha mandalo Anosy Be ao fotony nagnino Nosy Be ville touristique. A idirandreo zegny zanakan'Andry Rajoely mandeha agny de quel poste il a au sein du gouvernement? Tsy hainao. Izy mivoyage amin'ny volana impôt naka fôtony za magnefa impôt à Madagascar ao. A donc za tsy d'accord, donc za mivolagna ary volagna anaka ty volagno nin'olo fa marary fa empaka le mavozo fa tsy nivolagna araiky mivolagna ah avy ety anao koa jolay edy fa nabokako za karakory maha jolay za volaniko zegny, tu vois? Anao koa nagnano raha nataoko ya possible anao mivolagna anao koa jolay, tu vois? C'est pas une question. Ah fa tsy anao même anao menace za, même anao mivolagna aminakahy fa za andeha agnaraka volagna aminao za avy je me jette dans la gueule du crocodile. Non, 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 tu vois? Za tsy karaha NC Christian, volaniko aminareo zegny, za tsy karaha NC Christian. Ah Irany Mamy Ravatomanga fodia Jean-Luc Javolijara fodiny Jean-Luc Javolijara. Ah Irany vonie re mandreninao voneny re mandreninazy, tu vois? Zay ny problème tsika ao, zay ny volaniko atsika côtier traître io, vous allez voir, vous allez regretter un jour. Zay fo raha volaniko aminareo, c'est à cause de vous raha jiaby mandalo à Madagascar, c'est à cause de votre traître. Ah za fa mivolagna aminareo vola io tsy milevigny miaraka aminareo, jamais de la vie io tsy milevigny miaraka aminareo, que ce soit la banane, que ce soit zovy. Ah apetranareo état fédéral ary tsy maintsy hipetraka état fédéral nde tianareo nde tsy tianareo. Ah ary za fa mivolagna amin'olo jiaby, anareo mahay politique, anareo fa nidiky politique, préparenareo olo mety mitana gouvernement état fédéral io, ataotsika forcé koa izy. A ataotsika forcé izy koa gouvernement tsika mipetraka tsara, maramila miaraka amitsika ary fa maro, que ce soit maramila, que ce soit gendarme, vognony fa ro koa fa empaka karaha tsika io koa. A aeky anao maramila 20 ans de service volagny, même pas 3 millions FMG karaha manao eo te hein azovagny eky raha karaha zegny anao mandeha mirisque, surtout le temps actuel. Normal anao magnano kolokolo, normal gendarme magnano kolokolo, normal maramila magnano, polisy magnano kolokolo. A donc zay mahay fa hain nisy expérience resaka gouvernement, apitranareo gouvernement état fédéral zegny, président zegny, premier ministre zegny, zegny ambilatsika angala force koa comme ça hitatsika fa tsy maintsy ho avy fo maramila miaraka amitsika, polisy miaraka amitsika, gendarme miaraka amitsika. A le temps actuel volaniko aminareo zegny tokony manonga budget de la défense amy raha mandalo géopolitiquement, tokony manonga nintsika ndraiky izy inexistant, inexistant. A donc normal misy kolokolo a fôtony généralitsika jiaby eo miambiny eo aia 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 giagna ronono niany. Ah Mamy Ravatomanga havy allo gia ronono Mamy Ravatomanga azonareo zegny. Donc je suis désolé, menacenareo tsy hijirireko, tout simplement za tsy mijery menacenareo. A donc anareo fa mahay politique, anareo misy expérience a mais le dinosaure aby io miala heky, le dinosaure de la politique miala heky. A apitsa état fédéral samy magnapetraka aminazy ireo mila état central allo tanàndreo état fédéral atsika koa magnano état fédéral karaha ataon Afrique volako aminareo, que ce soit RCA, que Centrafrique, que ce soit la Côte d'Ivoire, que ce soit nagnano zegny reo teo zegny niady zay boka raha tadiavindreo zay raha tadiavindreo ino amizay force atsika atsika tsy magneky impôt mandeha Antananarivo basy eky, tu vois? Io tsika mizaha izy amizay boka fôtony magnano raha moramora olo manginy a atsika magnano izy moramora olo andeha menacenareo. Non, je suis désolé, pas de menace ici, pas de menace. Atsika tokony mikoragna atsika jiaby. Bon empaka zay asphyxie zay resaka état central ty. Ah ameza zegny zay ah zegny inareo, tu vois? Ah ataotsika teny ke province autonome, exemple fo volaniko zay. Ah ataotsika décentralisé karakory bon tianareo tianay ty, voilà, ok, au lieu que ce soit raha jiaby mandeha agny Antananarivo, bon 50 % gardenareo, le reste mandeha tanà, peut-être zay d'accord, peut-être zay d'accord. Fa mais ninay tsisy raha amezanareo zay anareo mahazo 10 milliards zay amezanareo 2 milliards chaque province dika zay ninay tsy olo anareo misy hôpital maro maventy Antananarivo. Tous les spécialistes Antananarivo, zay amy province zegny miambigny spécialiste boaka Antananarivo, avy eo mahazo mitsabo aigny, miambigny spécialiste boaka Antananarivo mizaha compteur ny Jirama, mahazo spécialiste mila mahazo spécialiste boaka Antananarivo mirégler compte bancaire. Raha zegny volaniko aminareo fo ty, fa voaza raha zegny. Ah non, mais reo voy, mon frère, mais à un moment donné il faut, fôtony reo mila intellectuel, mila tsy haiko ino. Bon, non, pas besoin intellectuel, on va former aussi notre gouvernement, tu vois, d'état fédéral. Ampilatsika fa mony faty izy koa fa zay raha tadiavinjeo baka a io amizay tsika mizaha a formetsika gouvernement état fédéral karaha reo io, tsisy coup d'état. Ok, c'est bon. Ah oui, on va faire comme ça. Zay mahay volaniko, ok, ty mety atao leader. Za fa volagna anareo, Percy ataotsika leader, après le reste anareo magnapetsaka azao premier ministre, azao gouverneur amy tanàna, même Antananarivo apetsaka atsika, apetsaka atsika tany jiaby, tu vois. Zegny ty, tu vois, zegny ty force tsika koa a, force tsika maramila miaraka amitsika, ok, volana impôt tsika iale ifetsika fanjakana atsika, azonareo zegny a. Ireo fa tsy agneky a, na ireo mavita, atsika tsy mavita. On n'est pas plus débile que, on n'est pas plus débile que fa hempoka. Bon, zegny vidéonaka iny ihany, décision, un peu désolé na nafanafana hely niany, fa juste za boka tsy tiako menasegna, volaniko zay, za tsy tiako menasegna tanareo, za magnaja olo, za magnaja olo a. Anao koa mandefa message aminaka menace, za déjà anao misitriky, anao fa tsy lehilahy edy aminaka, anao koa fa misitriky na iny. Za ty sary nisitriky, volaniko aminareo, za magnano vidéonaka tsara nisitriky ary za magnaja anareo, donc ajenareo koa za, tu vois, la moindre des choses zegny. Maramila mifoha maraindraigny zay izy koa zay fanody magnano bonjour, on présente nos respect, azonareo zegny, on représente nos respects, tu vois. Mila mizaha olo amy maso anao menace olo, tu vois. J'aime bien tuer mes adversaires quand je le vois de face à face, azonareo zegny, tu vois. Zay efa mise, mais hitako maso izy, voilà, hitany za mitifitry izy, za mitifitry izy, c'est bon, tu vois, on se respecte igny. Ah, zay volagno izy koa tsy tianareo fa ignina anareo a, ka ianareo za tsy mijuge anareo, fa anareo lefako devant Dieu pour être jugé izy koa fa zay nitadiavinareo a. Mais za kaza menacenareo, kaza menacenareo frère anaka a, zay fo, kaza menacenareo frère anaka a. Natoany any zay volagno, Journal d'Afrique et tout, il y a pas que l'Afrique qui commence à venir, hein. Zegny amizay rô izy io magnasary manongona conteneur zegny ao, ireo samby reo fo mikeky amizay e, volaniko tsy volaniko fo agnarana, ireo samby reo fo mikeky. Bon, zay ato zalahy fa manongona conteneur maromaro izy ato ino mba raha jiaby ko nato e a, fotiny araiky iny tsy nahazo boka, araiky iny tsy possible tsy nahazo a, donc izy mamosa tout simplement karaha ataonareo dio. Ah oui, non, je vais les répondre. Provocation, j'aime ça, j'aime ça. Dikan'zeny tanao izy miprovoque za, ça veut dire que j'existe, on existe. Ny an'ity olo jiaby mahay, tu vois, i Nosibe Gasikara.24, tu vois, olo nandry Rajoely izy, fa zay boka fa nidriky tao izy magnano compte vorondolo, fa enay izy olo nandry Rajoely, tu vois, fôtony nandry Rajoely magnirika magnano compte fake, mahazo vola zegny rô, mahazo vola rô magnano compte fake a, olo agnatin'ny gouvernement ndreo volagna zegny, fôtony fa marara amindreo zegny raha ataonay ty, raha ataonay vidéo fa marara amindreo zegny isan'andra ireo mivolagna resaka isaka miresaka reo ah, kaza magneky poussendreo influenceur boaka ivelany agny anareo, fa ireo tsy agny anareo migadragadra body borogno, fa zegny volagnandreo agny izy io, tu vois. Donc on va continuer, j'espère que mbola misy hafa koa magnampy ao mivolagna koa. On va continuer, volaniko zegny, jusqu'à la fin io tsy maintsy azotsika fo zay volagno, former tsika gouvernement de l'état fédéral, ampilatsika samy miady a, gouvernement état fédéral, maramila atsika, maramila de toute façon ils sont neutres dans la politique, tokony tsy mivolagna maramila agnatin'ny politique a, tokony tsy mivolagna ro, miaro tanindrazana fa tsy miaro Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoela ndraiky Antsay Christian, rôle indreo zegny. Quand tu es devant le drapeau, tu salues le drapeau, misy raha vakinao, fa ny maramila niany ty fitiavagna vola. Fa nisololelaka no maramila zegny tsy tokony misolelaka. Zavanareo firy généraux nagnano lettre zay aty agnisany nagnano signature a fa tsy d'accord raha ataon'i Macron. Azonareo zegny? Zay agnisany magnano signature. Firy généraux? Reo ambaranareo mijery, reo tsy andeha solelaka Macron. A or que ils sont généraux à vie, hein. Reo tsy misolelaka. Fa tsinitsika agny, reo tsy nahita la guerre, reo mandeha magnirika olo aleo tifira ty. A areo fetsy volaniko aminareo. Fetsy reo. Maramila boaka Antananarivo mandeha Tuliara, mandeha Diego, mandeha tata, azonareo zegny? A io amizay tsy fankahay rô, ingahy io mandeha mitifitry olo io, tsisy dikany aminazy. Fotony la famille nazy tsy eo. Izy koa boka iny la famille tao ta Diego tsy sakin-dreo boka zay. Ah oui! Donc non, on va se réveiller maintenant, zay volaniko, on se réveillera toujours, on n'est pas endormi, c'est pas parce que Percy tsy regninareo, Percy travaille. Ah, Percy travaille en silence tout simplement. Mais le jour viendra, on aura. Zay volaniko, former tsika le gouvernement de l'État fédéral. Atsika tsy miambigny ro eky. Atsika tsy miambigny ro eky. Former tsika le gouvernement de l'État fédéral. Ah, même ro mbola au pouvoir. Atsika tsy mijery zegny eky. Raha zegny miexiste. Firy tanàna fa nagnano raha karaha zegny. Ah, mais atsika tsy mila palais-ndreo. Ambelatsika amindreo any palais-ndreo. Ah, atsika tsy mila palais-ndreo, atsika tsy mila agny. Ambelatsika amindreo any izy koa igny tadiavindreo. Mais former tsika gouvernement État fédéral tout simplement. Voilà. Io tsy lafo, mon frère. Ampodindreo. Olo nina vola, ampodindreo vola. Haiko izy fa nalafondreo. Nandafo Hery, nandafo Ravalomanana, nandafo Andry Rajoely. Fa ampodindreo le vola. Ampodindreo vola. Zay fo, zay ny volaniko. Io tsy mileva jusque dans leur tombe volaniko zegny. Izy koa reo tsy mahavita magnampody izy. Ka zavatsika, ina nanany zanakandreo, ina nanany babandreo, ina nanany ray aman-drenindreo ampilefasan-dreo en France. Tôt ou tard, tsy maintsy azotsika. Capitale même ataontsika Antananarivo mbola tsy magnino. Za volaniko zay, za tsy mijery resaka fa za mila État fédéral tout simplement. Tu vois? Za tsy mivolagna changer ny capitale. Non, je m'en fous de ça. Mila magnapetraka État fédéral, gouvernement État fédéral. Ndeha tiandreo, ndeha tsy tiandreo. Tsy agnatin'ny constitution volagninareo. Ireo mba magnaraka constitution. Reo koa tsy magnaraka constitution. Azonareo zegny? Donc, ils ont bafoué la constitution. Nous aussi, on va le faire pareil. Samboly mitana anazy, tout simplement. Maro maramila fa d'accord amy raha zegny. Voilà. Des vidéos. J'espère que tout le monde a compris. Za olo magnaja olo volaniko zegny, mais je dis la vérité. Ary za tsy mavozo rô, ary je resterai pas bouche fermée. Ça, je vous dis de suite, hein. Za tsy mavozo rô, za tsy mavozo rô, tout simplement. Ok, bon week-end à tous. Merci.